Vovo Maraina, eto Radio Antif, izaka ny fitora soefany, ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Radio. Tom Classy Tom Vavi ni fotoana ny vaovao maraina eto amin'ny Radio Antsiva omenanao avy hatrany ireo lohateny hany amin'ny 80 sy 100 kilometatra atsinanan'ny Sambava no misy ny ivon'ny Lairivodoza Emnaty mitondra rivotra 80 kilometatra isanora ary arahina tafiotra 20 kilometatra isanora fa eny ireo namony ainy vokatry ny fandalovan'ny Rivodoza Diomako dimy amby sivifolo sy dimy arivo ireo traboana raha nitatra avy amin'ny BNGRC fa natehitra ireo mponina tao nosy varika ny fahatarany ny famoahana ny varitsinjo novakian'izy ireo ny tombo fitehirizany entana ianka ny filaminany fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 ny fanavaozana tanteraka ny lesim-pifidianana hoy ny antoko otrikafo hitantaratra ny tsy fahombiazan'ny vaksiny fanefitry ny coronavirus afaka mifaninana amin'ny vokatra avy any ivelan'ny CVO hoy ny CSS. Zoma, 8 Febroary, taona 2020, manantitra ny Araba Top Class Tongovavy no manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny Radio Antsiva hatramin'ny farany. Ny namana Keninany no miaraka amintsika etsy ny milafin'ny ara-teknika, fa aliady anana kosa no manolotra ny fampalalam-bavao amin'ity maraina ity. Hanokafantsika ny fotoana ary nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly 7 Febroary ary toy amin'ity anio 8 Febroary 2020 ity ny fivorianan'ny tampony vondrona Eropeanina sy ny vondrona Afrikanina andiany fahaenina tanterahina ao Bruxelles renivohitry Belgika. Filoham-pirenena sy lehibena governemanta hatramin'ny enimpolisa no mandray anjara amin'ny fionana tampony ity ka isany mandray anjara amin'izany ny filoham-pirenena Andrajoelina misolotenina ny Madagasikara. Miaraka amin'ny delegasiona nahitana ny ministry ny raharaham-bahiny Patrick Rajoelina, ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana Andriamatoa Arfid Ramilson, ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovain-jafy Ramatoa Rarinirina Boamiavy sy Vainala, ary teo ihany koa ny masovoan'ny Madagasikara ao Belgika Andriamatoa Omery Berzika. Fantatra fa ny antoerana ihany koa ao anatin'izao dian'ny filoha izao ny vadin'ny filoham-pirenena mialy Rajoelina mandray anjara tanteraka amin'ny fionana ny tampony ny filoha Andry Rajoelina nanatrika lalonana ho fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fivorianany tampony izy niaraka tamin'ireo filoham-panjakana hafa ny Tolakandro. Taorian'izay nanatrika sy nandray anjara ny fivoriana an-databatra boribory izay mandinika sy miadihevitra ireo lohahevitra momba ny filan'ny firenena hatrany ny filoha isan'ny fivoriana an-databatra boribory tapaka voalohany nandraisany anjara momba ireo lohahevitra amin'ny fantoka amin'ny fanatanterahana ny velondranon'ny filoham-pirenena ho fanarenana ny fahatarany Madagasikara. Isan'ny lohalarina amin'izany ny sehatry ny angovo sy ny fitrandrana ny angovo hafa na ny transition energetika, eo ihany koa ny lohahevitra momba ny fiovaovan'ny toetry ny andro izay tena momba manokana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Verimberin'ny filoha fa tamin'ireo lahateny nataony samihafa ny fivorian'ny iraisam-pirenena nandraisany anjara fa mizaka ny mafy amin'ny vokatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro ny ampahany amin'ny vahoaka malagasy kanefa tsy tompony andraikitra tanteraka niteraka izany akory izy ireo. Nisehatry ny fitanterana ihany koa no isan'ny lohahevitra an-databatra boribory nandraisany anjara. Manana fandaharam-potoana feno ihany koa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'izao dian' izao, isan'izany ireo fionana amin'ny tompony andraikitra ambony samihafa ho fanamafisam-piara-miasa ny aona tamin'ny Juta Urul
Urpilainen, comisar european, au partenariat internațional tău amin chef de la comision, Perlaimont au rond point a Schumann ni în bine flu februar ni s-a niona. Niona de manu când am ni flu a Bail Bank, flu ni a Bank European de investisment, ni pe ian cu ni flu, ari ero flu lefni Ambroise Fayol, si Thomas Ostros ari Maria, show a Bargan. Isaïa, directrice ni pays partenaire, direction des opérations, Nergatam ni a chef du bureau du président Yanku, ni Amarène ou Malmarène Zan. Mieluan ni Fivrina en Tampni, nous en Yon Natam ni retoupna Jack Chairun, ni Flon Pyrénéen, Andi Aratuelne. Et Fapiara Messakekem ni Madagascar, Nanumkani Tauna. Si fitopolo si asivanjato arivo ni PEI tamin'ny sehatra maro isan'izany ny fanamboarana ireo lalana andrenivohitra ny fanarenana ny tohidrano ny fampidirana rano fisotro ary eto Antananarivo ary ny sehatry ny fitanterana tanterahana omaly arivo ihany koa ny fiaraha-misakafo anasany ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana tanterahana amin'ny Musée Magritte ao Bruxelles. Voasa manatrika izany ihany koa ny filoham-pirenena andratsiolana mivady anio arive izany mitohy anio ny fivoriana tampony sady famaranana ny fotoana andrasana ny fehikevitry ny vondrona rotota ho amin'ny aviana amin'ny taona 30 sy 2000 tao Abidjan Côte d'Ivoire moa no notanterahana ny fivoriana tampony fahadimy ny vondrona afrikana sy ny vondrona eropeana ny taona 70 sy 2000 fa nozantsika ny fampalalam-bavao kosa momba ny toetry ny andro ny vokatry ny fandalovan'ny rivotoza Djomakora ny tratra tatitra avy anivo ny BNDRC dia misa ieny ireo namony ainy vokatra izay fandalovan'ny rivotoza Djomako izay ka ny adimy tamin'ireo tao Anosy Beanala ray tao Soanierany Vongo ary ray tany any Alanjirofo izany tao amin'ny Toamasina Volosy Farozany tsy nahitana an'izay atrangana famoizanaina izay mahatratra 50 sy 50 ireo atrabona vokatra izay fandalovan'ny rivotoza Djomako izay ahitana tokantrano 70 sy 200 sy arivo tsy maintsy nafindratoerana ireo olona manodidina ny 28 sy 700 sy 2000 raha nitatitra avy amin'ny BNGRC atrany. Tranga manokana tao Anosy Ala olona dimy no namony ainy izany vokatry ny fihotototry ny tany atao Anosy Beanala. Namony ainy avokoa ireo dimy anaka tao an-tokantrano tany Langozabe Anosy Beanala tamin'ny 15 Febroary lasa teo vokatry ny oram-ben'ny kija tsy nitrahatra nandritry ny alina tontolo ny alina iny izany. Ny hotsahany tany izy reto dimianaka ireto mitokamonina ny tanàna no ny fahatapahanytetezana saingy hitany mponina ireo razana dimy ireo omaly fa amin'izay lafi ny manodidina ny akony ny fandalovany rivotoza trano dia ny sehatry ny fambolena tao Sainte Marie tena ny ara-pahavoazana vokatry ny fandalovany rivotoza ny azo ny faritra tsinanana iny ny Premier Ministre Tse Christian Omaly. Anisan'izany Sainte Marie isy ny fanomezana masomboly mahatratra tamin'ny roa taona narenana ny fambolena ho an'ireo tatsaha ary anampy amin'ny fanomezana asa ho an'ny tanora ny asa tanamaro andraiketan'ny FID. Nisy ihany koa ny fampitaovana nomena anamora ny fanalana ireo mety ho sakatsakana amin'ny lalam-pirenena vokatry ny fianjeran'ny hazo. Efa tonga ao Sainte Marie ihany koa ny toana ara-tsakafo avy amin'ny omena ny fianakaviana trabona miisa 200 mitsanjara amina fokontany 3 dia ny ao Ambatorao ifotatra ary Ambodirano 15 taona ahitana menaka sy savony ihany koa izany fanampiana izany raha natozao ary ny resaka nataon'ny Premier Ministre Tse Christian momba izay. Alohan'ny farany ity herinandro ity dika zay amarainy ndraiky afaka amarainy masomboly vary zay 2 tonnes alefa ty mba fanareo zay simba tamin'ny fambolena vary de mahazo masomboly anareo afanareo mabony ndraiky alefa koa ty ihany koa ny fidy mbao isy asatana maro ny agent contre travail miaraka amin'ny ramatoa ministre ny mponina izay fahatsika mahazo asa ato tanàna magnapaka kakazo fa indrindraindrindra mifagnampy amin'ny sisin-dalana jiaby regny. Fampanjakana dia miara-miasa hatrany amin'ny tompona andraikitra tian-toerana amin'izay fanarenana aorinany traketra
ni BNGRC mo itanoro fololarana amin'izay fantindrana ny asa izay ka ny BNGRC izay efa tonga tiantoerina amin'ny fotoana izao nandaminy fahafahantsika manome izao fanampiana izao miaraka fitrapantsakana anatin'izany ministera misahana ny mponina anatin'izay koa ventosombavimbahoaka ny ben tanàna ny gouverneur sy ny tompona andraikitra rehetrarehetra tiantoerina ny filoan'ny publika dia fa mametraka trano fa tsy misy toerana adino eto Madagasikara misitraka ny vatsitsinjo ny sainte marie ny any ity ary zay iny dia mariky fa iraintsika malagasy ary tsy maintsy fampitsinjo atsika tsy azo atao zany karafa sainte marie fa tsy maintsy mitondra zay azo anampiana ny vahoaka indrindrindra ny tena sahirana mitraboina atsika amin'izao fotoana zao amin'ny alalan'izao vatsitsinjo. Anisan'ny niarambona vokatry ny fandalovan'ny rivodoza ihany koa ivaingan-drano maro ireo tanàna dibo-drano noho ny rotsakorana aman'arivony arak'izany ireo trabona vokatr' izany nanolotra fanampiana amin'ny ministra mpiay azy ny faritriny ny ministra lefitra misahana ny fandrakofana ala eo anivon'ny misterany tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafitsy ivina fa tsy teto an-tanindrazana izy noho ny tsy fahasalamany ka vantany vao nigadina teto Madagasikara dia niazo ny avaingan-drano iny. Ramatoa Aingosoa Hortensia Antonezia, ministra lefitra misahana ny fandrakofana ala eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy no miresaka momizay fandraisam-peo ny Ravaka Hertsitoaina. 3 tonne ny avy amin'ny antoko maitso, 5 tonne ny avy amin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny BNGRC, misy ihany koa fanomezana avy amin'ny alalan-tanana 3 tonne 5 tonne 290 ny tokantranonao zarahana azy fa nisy amin'ny olona tsaboina 70 sy 70 arivo na dia tsy mivantana tatia bakaindrano ara rivodoza dia tratrany rano be kosany ny distrika ny bakaindrano a ary tato anatin'ny faritra tsimotsinanana dia distrika ny bakaindrano ihany a no namoizana ain'olona miisa telo fanakoatran'izay a rano be daholo ihany ny paikady anna doktenay aloha zany andreo faritra zay mbola feno eboulement mbola tsy afaka mihitsy ny fiotahan'ny tany a ohatrany dobosy be fotaka sy ny kongo sy ny namana efa tatiny amin'ny DNA procédé amin'izay fangatahana vary zay amin'ny alalan'ny aeroplane ataonay aloha amin'izao na asa lokal na mandataka andreny gombary iny amin'ny alalan'ny fiaramanidina. Fatokantrano sy hitatsata ao amin'ny kommune ambanivohitry Iaritsena distrika ny Ambalavao no notolorana vary amin'ny kitapo sy masomboly ahafahana manao voly avitra. Nisy ihany koa ny fanampiana ho fampitaovana amin'ny fanarenany ireo trano sekoly nahitanina faharavana. Ho fandraisana anjara ataon'ny ministera ny harena ankibon-tany sy ny loharanonkarenina stratejika manoloana ny fandalovan'ny rivodoza tamin'ireo faritra ireo. Ny totany amin'ny faritra vadivavy izany ny alarobienina 15 Febroary ka fotsimbahary 2 taona voamainina 20 kitapo savony 500 sy ireo no natolotra ho an'ireo mponina tao amin'ny fokontany Mahatsinjo kominina Mananjary sy ireo fokontany 20 ao amin'ny kominina Atsaravary. Tokantrano manodidina ny 500 no nisitraka izany. Nisy ihany koa ny fanolorana potifotsy 200 ho an'ireo zokiolona sy vehivavy bevoka na terabao. Izao no natao dia mba hitsinjarany ireo fanampiana any amin'ireo tokony hisitraka izany ny fotiny. Andriamatoa Ratafika talehan'ny kabinetra ny ministerany harena ankibon-tany sy ny loharanonkarena stratejika no miresaka momizay fandraisam-peo ny mpinandriana Barjona. Ia araka ny arahantsika nahita moa ny vona izay namelo mafy teto amin'ny firenena indrindra taty amin'ny faritra vatovavy dia nisy ny fandalovan'ny filoham-pirenena ireny ary nanomezany toromarika ny ministera rehetra sy ny tomponandraikitra eny anivon'ny ministera dia nanatanteraka izany teo anivon'ny gouvernementa izay tarihan'Andriamatoa prime ministra ary nanatanterahan'ny ministera ny harena ankibon-tany sy ny loharanonkarena stratejika koa ny anjara briky amin'izay voninkazo mahatratra izay. Ny ministera moa dia rahantsika malala fa mbola Andriamatoa prime ministra koa no ministra misolotoerana misahana an'izany ministera izany koa tonga eto amin'ity faritry vatovavy ity izay eto Mananjary anatatosany izay adidy amin'ny mpiarabelona sy ny mpiraitanindrazana izay ary isaorana manokana moa ny eto amin'ny kommunina Tsaravary amin'ny alalan'ny ramatoa ben'ny tanàna izay nifandray tsy tapaka taminay a niara-namolavolana izao fifanomezan-tanana izao satria nifandray tsy tapaka taminay izy a nanazava hoe inona ny tena filan'ny olona sy nanampy koa nanamora ny fikarakarana
dia tonga eto izay androany a anolotra izay voatsirambin'ny tanana amin'izay hoe fifanomezan-tanana ampiretan'ny razana izay nitondra izahay a vatsy vary a eo amin'ny 50 kitapo a dia nitondra koa izahay a voamaina 20 kitapo a misy ihany koa o botifotsy 200 isa misy ao a savony a eo amin'ny amina finosana maromaro a any amin'ny 2000 mahery 500 a misy koa fanadiovana rano izay na ny fiaraha-miasa amin'ny eto anivon'ny faritra ihany koa moa tamin'ny alalan'ny governeur no nazahoanay ny vaovao na natsarana an'izay. Nankasitrahan'ny mponina izao fanampiana nataon'ny ministera izao ka nankasitrahany arahana toy izao. Tena faly zahay nomen'ny ministera nomenina an'iby fanampiana ho anay ety satria na de misy mety zany a de mitifa izay mba efa nifahasahiranana anay hoengany mba ho saramadiso saramivelona arosoa nomenenay ety. Amin'izay vaovao manodidina ny fizarana fanampiana izay dia nitrangana savorivory tany Anosy varika omaly natezitra ny mponina ny fahatarany ny famoahana ny varitsinjo nalefa ny filoham-pirenena ary ny afara tamin'ny famakina ny tobo fitehirizana entana izany ny ayay amin'ny fisian'ny kentrana trano ataon'ny tomponandraikitra ny mponina ka antony nanaovan'izy ireo hetsika nanao ho tifidanitra ny mpitandro ny filaminana nanaparitaka ny olona niverina tamin'ny laoniny ny filaminana taoriny izay hozaraina manomboka amin'ity anio zoma ity ny vary milanja 4.5 taona naraky ny vaovao famanoloana ny vaovao mely amin'ny tambazotra antserasera tamin'ny fizarana fanampiana ho andro etrabona tany amin'ny distrikan'ny Kongo izay tamin'ny alalan'ny madiko ny zarana ny vary sy ny tamin'ny kapsily sarina tavoahangy ny namarana ny menaka dia nitondra fanazavana ny teo anivon'ny ministera mponina fa fanampiana avy amin'ny olontsotra io nozarainio ka notsinjaraina tamin'ireo mponina tao amin'ny fokontany iray io ny fanampiana avy amin'ny fanjakana dia natao ampy andro etrabona ao anatin'ny 5.5 andro farafahakeliny izay ny BNGRC no misany izany ary manara-maso ny teo anivon'ny ministeran'ny mponina ny fiahinana ara-sosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy andriamatoa Gisbert Rivomanana talet general misahana ny fiahinana ara-sosialy no manazava fandraisam-peondravaka ery tsitoaina maromaro ny sikolana nandalo a taony ana taony batsiray taony jumakomo voalasa tamin'ny omaliny ny fitsinjarana ireny fanampiana ho an'ny vahoaka ny Kongo a de tahaka izao mariketoana fa tena dibodrano tokoa ny tanàna ny Kongo a ao amin'ny distrika ny Kongo sy komina maromaro rehefa tsy tonga ny tômôbila moa zany fiarakodia ireny komina ireny a de nahita hevitra ny fitondram-panjakana dia nalefa drone ny fanampiana ka amin'izay drone anazy tsy mazaka ny entana maro fa alefa tsikelikely ary iny drone iny tsy sanatria mivava mitonga any amin'ny toerana amin'ny komina dia mifandrombaka eo ny olona fa efa misy olona no mandrindra ny fizarana ireny fanampiana ireny marekitony efa tany ny ministra mponina sy ministra fiarovam-pirenena nitondra fanampiana avy tamin'ny fitondram-panjakana ary izy ireny dia misy lamina apetraka amin'ny fitsinjarana anazy ary ho atsika vahoaka izay tratran'ireny etraketraky ny toetrandro ireny a dia efa voazara efa misy lamina nomena ny tompona ndraiky mpanjakana ratsy mangeka rehetrarehetra any indrindra moa izay atao ministera mponina ny délégué ny population amin'ireny distrika dia manara-maso ka indraindray a misy tikera sy misy teny tonga aty amin'ny ministera hoe nizaraina raika poka izay roka poka tsy avy amin'ny fitondram-panjakana izany hoe raika poka isaky menage fa mario ketona fa maolombelona atsika izy ity movonjaina misy olontsotra zay mame ohatra hoe varogony varitelogony menaka bidon 10 litra anakiray reny dia izaraina amin'ireny fokontany izay nanome zay ny olontsotra anazy zay le hoe vonjaina zay ny fitondram-panjangana indrindra zay ministera mponina dia tsy manakana amin'ireny olona malala tanana zay vonina hanome fanampiana ao an'ireny trabona amin'ny toerana zay nandehanany ireny rivodozana iny ka oka re tompoko mba tsy hiaina anaty tsao isika fa ny avy amin'ny tondram-panjakana dia efa natao ampy atsika amin'izao vonjy aina mahavonjaina anazy zay fa tsy natao zavatra haritra
mandritra ny taona famavonjena anazy zany tsy tokony hoatra anatiny 15 andro. Fa tapaka vokatry ny fandalovan'ny rivotoza Diomakô ny tetezana ho volobe herinandro, farafahaingana no anarenana ny fahasimbana vokatry ny fahatepahan'ny tetezana io, izay mamatsy herinaratra ny Tomasina hoy ny ministry ny angovo sy ny akoranafo mamokatra herinaratra 9 megawatt ny ao volobe, izay ampy amatsiana ny ao Tomasina Raimantolo. Amin'izao mbola fahatapahan'ny tetezana izao nefa dia tsy maintsy misy ny deletazy mandrapavita ny asa fanarenana. Andriamatoa Andramarson, ministry ny angovo sy ny akoranafo, no manazava fandraisam-peon'ny Aingo Malala Natalia. Full B misy projet anakiroa samihafa. Full B 1 io resantsika antsika. Full B 2 mbola projet fa mbola tsy tanteraka. De le Full B 1 amafisiky tsara mihitsiny a, tsy le fototravitrasa hidroelektricité akory no simba, fa mitetezana an idirana makao amin'ilay centrale no simba. Zany hoe mpiara-miasa amintsika, jirama ao zany lasa isolé tanteraka. Raha izay no iny rivotoza farana andalo iny a, de be da be ny infrastructure na réseau tapaka. Dikan'izany la tsy afaka mamokatra mana Toamasina intsony volobe, tsy le centrale tsy miodina, fa na miodina ary izy tsy mandeha le fil mandeha manatitra an'le courant makany Toamasina. 6 megawatt volobe kely zany raha hoarina an'Antananarivo, fa lehibe zany hoan'ny Toamasina. Zany hoe manana délestage amin'ny 10 megawatt eo tsika ao Toamasina, kely zany raha ho an'Antananarivo, fa ngeza be zany hoan'ny Toamasina. Mety hiteniteny foana raha tonga dia ho valiko ianareo zao, satria mbola miandry rapport avy any amin'ny ekipa hoe ina sy navy no azo atao. Ny azoko ampanantenaina anareo a, dia satria tsika miresaka fila teo, dia satria tsika miresaka poteau menjera sy ny karazany, dia efa misy poteau noeritreretina amin'ny Toamasina sy eto Antananarivo alefa makany volobe. Ny fanontaniana dia hoe ny accessibilité amin'ilay toerana manakory miankina na hoentinao ara le poteau ka hoe tsy accessible le toerana ametrahana an'le izy, dia mbola olana izay zavatra zay. Za mieritreritra fa tsy vita ao anatin'ny herinandro. Lafim-bavao hafa tanteraka kosa, korontana teny Ambodivonikely no antony isamborana ireo telo lahy teny Ambodivonikely fa tsy fanendahana sy fivelesana olona tamin'ny boiron araka ny nahely tamin'ny tambazotra tserasera hoy ny fianakavian'ireo telo voasambotra sy nambarany filohan'ny vaomerinany fandriampahalemana eny anivon'ny fokontany ny aliny 13 febroary no nisy ady teo amin'ny andiana tanora, ka io no antony antsoa ny mpitandro filaminana ireto telo lahy ireto. Vaky nandositra nefa izy ireo andiana tanora ka teo no raikitra ny fifanenjehana izay nataon'ny polisy. Nagaga nefa satria nivadika ho resaka fivelesana boiron sy fanendana indray no nambara fa antony nisamborana azy ireo. Manazava ary ny filohan'ny vaomerinany fandriampahalemana Andriamatora Samuel Natina arahana toy izao. Tsy raha vao nahita ilay vaomery izy zareo ka nahita ilay polisy dia nitsoka. Nitsoka maria ilay toena izany ary izay mampalahelo an'ilay zavatra misy ohatra satria tsy nisy mitondra fitaovam-piadiana ireo olo na boiron teny an-taniny tamin'ny fidinany teo izay nifanenjehana. Izay dia nanenjika andireo olo hatrany farany. Moto anankiroa ray aloha nanenjika andireo a, toa moto mitondra polisy anankiroa mety polisy a, dia izay vao nisy sivily anankiray a nantany hoe fa misy inona dia ienjehana aloha inyreny olo ireny. Rehefa tao anatin'izay nefa dia sivily io a tsy nandeha irery izy fa nisy polisy miaraka taminy a mitaingina fahoriana zany a nanenjika andireo misy very boiron teto amin'ny fokontanina Ambodivonikely. Maria kitopoko a fa ny eto amin'ny fokontanina Ambodivonikely dia groupen'ny zareo de roa daholo ny eto, ka reto Ambodivonikely maheno hoe ireto olo reto mitsatra ny very boiron ngamba na polisy sahirakirana ihany mitondra azy reo tany amin'ny poste. Tsy nisy nikasy tanana pony tonona Ambodivonikely na de tratra rery zareo ary tsy nisy accidentna moto teto, tsy nisy very boiron. Raha tsy aivina ny 9 febroary teo no namoaka vaovao momba ny fisamborana azy telo lahy ireto ny teo anivon'ny polisy pirenena. Nambara tamin'izany fa efa tsy hisoviana amponina mbo manarina izy telo lahy ireto amin'ny fangalarana moto sy fanendana miaro herisetra ataony amin'ireo mpandalo sy mponina eny an-toerana. Nanambara ny polisy fa 13 febroary teo no tokony tamin'ny folo ora alina
tieny mbo manarina dia nisy mpitondra moto iray no sakanany izy telo lahy ary novelesiny tamin'ny hazo tafatsoaka ihany anefa ilay mpitondra moto ary niantsony fokon'olona akaiky teo mba hanavotra azy rehefa tratrany polisy ireto navandoza dia tadidin'ilay niarambonina tsara tokoa ny tarian'izy ireo ary tsy nisy ary misy ny pirofo nafantarana azy fa ireto telo reto no nanao izay fanafiana izay fa 20 kosa no voasambotra tamin'ireo jiolahy mpanao alabotry sy mpamakitrano nanomboka ny alatsinainy teo hatramin'ny omaly raha nitatitra nataon'ny kolonel randrianary jaune jocelin lehibe ny komandy ny farpiadidi partany ny gendarmerie eto Antananarivo rana toy izao ni tsisy ny tsy fandriam-pahalemana mandray andraikitra izahay a mba hahafahana manajanona ny asaratsin'ireo mpanao ratsy ireo fa zay manantena koa nefa izahay fa isy ny fiara-miasa mahatanamara fandriam-pahalemana anazy a samy tompona andraikitra tsika rehetra efa ampitao ara-potoana ny vaovao ary vaovao tena izy raha ny manodidina Antananarivo a ny teny arahantsika aminany tany Soamanandrarina nisy olona fito lany kasa andeha maty fivarotana kely dia nisy fisamborana natao ary nisy accrochage misy fanakalozana fitifirana zany tamin'ireo olon-dratsy sy ny gendarmerie teny atoerana sitrisina gendarmerie eo ampanaovana fisafoana no nahatsikaritra n'io zavatra io dia zay zany misy nadalo ray raha maty amin'izy io fa efa natolotra ny fitsarana moleraka fa zay zany dia miezaka foana na amin'ny fisafoana na fikaroam-baovao a dia miezaka foana izahay a mba azo an'izay sy mba ho feno anay ny tanàna vaovao manodidina ny fikaroana kosa afaka mifanenana amin'ireo vokatra avy any ivelany sy avy ovokariny ny mpikaroka malagasy raha nambara ny filohan'ny syndikany mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra sampana Antananarivo mbola maro ny zava-maniry entina mitsabo hita eto Madagasikara ka azo atao tsara ny manao ny fikaroana hita mivaingana ihany koa amin'izao fiatrehana ny valana aretina izao fa tsy mahomby tanteraka amin'ny fiadiana manoloana ny koronavirus ny vaksiny ny vokatra avy eto Madagasikara nefa azo iatrehana tsara ireo karazana valanaretina tokony nomeny ny OMS lanja arak'izany ny vokatra CVO plus ny profesora Ravelonirina Samy Grégoire filohan'ny CSS sampana Antananarivo no miresaka momba izay ny mpikaroka eto Madagasikara indrindra fa ny mivondrona ao anatin'ny syndikat ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra dia tehiteny hoe misy vokatra tsara eto Madagasikara ary eto amintsika mbola mankana ankarena iroa ny antsoina hoe plante medicinale noho izany a rari ny saditsiny raha toa ka omeny izao tontolo izao lanja ny vokatra CVO plus a satria misy laboratoirany manao an'izy ireny eny fa na dia hita fa mbola ao ny tokony atsaraina fa raha ampitahaina kosa zany na ny amin'ny vaksiny na ny amin'ny lazaina fa mety ho karazanympanafody hita ny velany dia mbola mahita ary milaza miara-mahita tsika ankehitriny a fa tsy naomby a ny mpikaroka vahiny a tsy mahomby a ny vaksiny avy any ivelany atreto aloha mialatsiny raha toka masika be miteny an'izany fa kosa tokony hodinihina tsara hoe fa maninona moa ny malagasy izay lazaina fa mahantra indrindra lazaina fa tsy ampy sakafo lazaina fa tena sahirana no toohatrany mbola afaka miatrika sy afaka miaritra ny valana retina COVID-19 satria raha jerena ny taha amin'ireo firenena ny ivelany dia anisan'ny ambanimbany ihany ny tahany matin'ny COVID-19 sy ny mararin'ny COVID-19 eto amintsika fa mbola afaka miahy tena ny ankamaroan'ny olona izany akory tsy manamaivana an'ireo zay tratra ny forma gravy na ireo zay maty a miaraka miondrika amin'izy ireny tsika ary mankahery an'ireo zay tratra ny forma gravy mba ho sitrana faran'izay aingana sy mba ho afaka miatrika ny fiainany andavanandro koa dia afaliana ho an'ny mpikaroka malagasy zany a ary rehare ho an'ny firenena malagasy manontolo ny fijereny ny OMS antsika indray a amin'izay vokatra CVO plus izay tokony ho atsaraina ho iaho ireo a ary anjarantsika ny tokony mba igoka sy afaka hanomeny tsara indrindra ny amin'ireo voka mpikaroana ireo a sy ny vokatra avy eto Madagasikara misy ireo pitsipitsy ny tokony ho atsaraina amin'izay famokarana ny vokatra vita malagasy izay raha ny fanampana zavana fantatsika tsara fa ny toerana fanamboarana fanafody eto Madagasikara dia vonatomboka izy iny a raha vonatomboka le izy a tokony mbola andalo fitsiriana maro samihafa
dia tokony ampitombona zany fitsiriana maro samihafa ahafahana mametraka mba ho tena ao anatin'ny fenitra iray sampirenena ny vokatra fanafody vita eto Madagasikara. Izany tsy midika akory fa hoe tsy mahasitrana ny CVO plus fa azo atsaraina araka ny filazany azy vokatra tena malagasy ireo ka tokony isika malagasy no anome lanjazy sy tokony ho aparitaka mba hijerena ny tombontsoa ambony ny amin'ny aina maha-olona eto amin'izao tontolo izao. Vaovao manodidina ny politika kosa, hiantoka ny filaminana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2020 sy 2020 ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana na ny refonte ho ny atoko otrikafo. Tsy tokony hisakana ho an'ireo mpikambana eo anivon'ny CNI ny fanolorana sosikevitra ny eo anivon'ny governemanta irosoana amin'izay fanatsarana ny lisim-pifidianana izay. Efa niteraka olana tamin'ny fifidianana farany teo ny lisim-pifidianana amin'izao fotoana ka tokony soroina mialoha izany. Toy izao ny fanekevitry ny sekretera jeneraly ny antoko otrikafo Andriamatoa Eliarabe vahiny fandrasapeo ny ajadiana ary ndry amin'izany. Fantatsika tokoa moa zany fa ny farana niny fatimy ambin'ny folo ny volana febroary farany teo a lay ataontsika hoe ralina moa ny filazany terme teknika azy na le hoe fanavaozana ny lisim-pifidianana. Zay fantatsika hoe io lisim-pifidianana io zany le hoentintsika miatrika indray ny fifidianana rehetrarehetra mandritra taona 2020 sy 2020 sy ny ao aorianan'izay. Nisy moa ny bilan nataon'ny mpikambany CNI omaly ny amin'ny hoe vokatry ny asanareo voalohany zany dia iny le fikarakarana n'iny ilay ralina alany notrikafo dia tsotra be ny fijerina azy hoe raha ny vokatry ny asan'ny CNI voalohany aloha dia négatif avy atrany no azonay hitenenana n'ilay vokatry ilay asa iny satria fantatsika fa niteraka resabea teo tamin'ny firenena ilay fikarakarana ny mpikambany CNI vaovao reo n'iny ilay lisim-pifidianana farany teo iny. Fa zay zany tsy de tena te hivalapatra amin'iny fa zay te hiroso makany amin'ny sosikevitra ny otrikafa hoentina natsarana ny fitantanana ny fifidianana ho avy eto amin'ny firenena. Zay zany de isan'ny antoko politika momba andeo namana mpisehatra politika rehetra miresaka ny hoe raha ny lalàna no arahana de efa tokony hoe feno fony folo taona zany zao le liste elektorale voalohany io de tokony ilay refonte no irosontsika ka manolo-kevitra ny CNI mihitsy. Zay hoe tsisy antony tokony tsy androsony ny CNI an'izay sosikevitra zay makany amin'ny fahefana mpanatanteraka na nany gouvernement mba irosontsika amin'izay ilay refonte ny liste elektorale zay satria fantatsika fa ilay lisim-pifidianana farany teo nge de efa napiteraka resabe vokatra ilay fisiana doublon na karapanondro efa ho 1 million mahery. Dika zay zany raha te hanana fifidianana madio sy mangarahary tsika de tsy ilaina no fanaovana n'io refonte ny liste elektorale io. Fotoana ihany koa izao irosoana amin'ny fifidianana ny filoham-pokontany rehetra manerana ny nosy raha ny fanampanazavana. Sosikevitra faharoa de ny hoe efa fotoana ihany koa zao every ny otrika fa tokony fidianana ny lehibe ny fokontany eran'ny Madagasikara mihitsy. Inona ny fandraisany hoe lehibe ny fokontany sy ny fikarakarana fifidianana? Fantatsika tsara fa ny fokontany no ratsa mandraika eny amin'ny farany ambany iny aloha eny amin'ny bazy karakara voalohany an'io ilay lisim-pifidianana io ka tsy mety zany le izy raha ohatra hoe reo le lehibe ny fokontany tsy voafidy fa voatendry amin'izao fotoan'izao reo no karakarana ny telefony satria fantatsika tsara fa ny distrika manendra an'ireo dikan'izay tsy maintsy ho redevable amin'ny distrika ireo fa raha voafidim-bahoaka ireo a tsy maintsy ho redevable amin'ilay vahoaka ny fidy azy ireo ka zay zany mahatsara n'ilay hikarakarana ny fifidianana lehibean'ny fokontany io dia ireo no ampanaovina n'ilay refonte n'ilay liste elektoraly. Ny fahatelo de zao hoe mety ametra-panontaniana koa tsika hoe manahoana ary ny mety ho vokatra ho azo ny kalitao an'ilay lisim-pifidianana karakarainy ireo a lehiben'ny fokontany ireo de zay koa ny anoloran'ny otrikafo sosikevitra hoe tsika manana ny servisy ny statistika afaka atao tsara ny manome tantsoroka an'ireo lay fokontany ireo amin'ny alalan'ny instat mba azahoantsika ataontsika hoe donné tsaratsara kokoa zany amin'ilay lisim-pifidianana ho azo eo. Zay zany le zany hoe anjaran'ny instat no manome tantsoroka raha teknika an'ireo a fokontany eran'ny Madagasikara ireo. De zay vaovao zay ihany koa tompoko lasy tongo vavy no antsika mamarina ny fampalana vaovao tamin'ity maraina ity tsy hivina vetivety aminao ireo vaovao ny songadina any amin'ny 80 sy 8 kilometatra atsinanan'ny sambava misy ny ivon'ilay rivodoza eminaty
mitondra rivotra 40 km isan'ora araraina tafiotra 20 km isan'ora mikisaka mianatsimo sady miakandrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha 20 km isan'ora fa eny ireo namony ihany vokatry ny fandalovan'ny rivotoza Diomako 5:30 sy 5:30 ireo trabona raha nitatitra avy amin'ny BNGRC natezitra ireo mponina taonosy varika ny fahatarany ny famoahana ny varitsinjo novakin'izy ireo ny tobo fitehirizanentana hiantoka ny filaminana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2020 ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana hoy ny antoko otrikafo hitantaratra ny tsy fahombiazany vaksiny fanefitry ny koronavirus afaka mifaninana amin'ny vokatra avy any ivelany ny CVO hoy ny CSS mankasitraka anao ary tompo klasy tongovavy naharitra ny anatra amin'ny faran'ny fampalalam-baovao maraina ny radio antsiva ankasitrahana ihany koa ny teknisianina kenenany ny kirakira ny lafiny ara-teknika faly ajianiaina no teto amin'ny fanolorana zadinoiny amin'ny valorany namana mpanao gazety mbola ho avy etiany hitatitra ny akondreo gazety nivoaka tamin'ity androany tintenina kosa mamey fotoananao ao anatin'ny flash info amin'ny folora isaky ny ora iray manasanao hatrany ary zay tsy saraka amin'ny 7:30 tepoka enina